Inona zany zavatra hita teo zany? Naka arme tsika. Misy aza ny sasany tsy tonga saina zao hoe arme ange io madidoha io e! Ny olona miteny hoe aa ilay fivavahana zao zao zao. Anisan'ny arme ange io e! Madidoha. Donc inona ilay izy? Contre vaine tromperie hoe aa katolika ihany izy. Likiliky ihany izy de rehefa non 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 le misy sasany madidoha hoe tsy izy io, manohatra fianakaviana manontolo, arme ange zany e, toute arme de Dieu c'est la foi zany, ferme enao am zavatra inoanao hoe au fait ity voasoratra, de rehefa avy eo maninona madidoha contre tout le monde, maintenant ny resiste le olona amin'ny mauvais jour, hum. Ao misy ambanina ao, ao misy alaina baraka ao, ao misy voilà tout ce que tu veux fa mi-resiste isika. Une fois ni-resiste tsika, après avoir tout surmonter amin'izay de maninona? Demeurer ferme. Rehefa niady ianao, naharesy ianao, demeurer ferme, tazomy iny finoana iny. Maintenant, atanjao amin'izay le izy. Hitanareo ohatran'ny hoe avy niady zany, Paf! Mi-resiste ianao, mi-surmonter ianao. Iny zavatra iny amin'izay an, ilay finoana anao iny, reste amin'iny zavatra iny. Dia maninona amin'izay? Amafiso amin'izay ta personne. Amafiso amin'izay ny être intérieur anao hoe tary ianao ni-resiste. Eto enao fa tsy tokony mi resiste fa efa naturel satria maninona? Efa mi tenir ferme enao am situation iny hoe donc tary enao mi resiste avy nge avy nge zo e avy nge e o atoseo nge za e atoseo za zao mi resiste hitanao io mi resiste atosiny aho de fa une fois amizay voatsipiko amizay izy ferme za nge tsisy hein efa tsy eo tsony le zavatra e. Efa ni-resiste aho, afa ni-surmonter an'iny aho. Une fois amin'izay, misy fomba fiteny moa ahoana? Ce qui, ce qui tu ne, inona? Ce qui, ce qui ne te tue pas te rend plus fort. Aa. Après avy ni-resiste zany, misy zavatra anankiray mitsangana rehefa avy eo an, non non non, za efa nihamafisiko mafy iny caractère-ko iny, fortifier aho. Aa donc tsy voahozongozona. Zay le rocher tian'ny baiboly tenenina hoe sur Jesus, sur la parole de Dieu. De rehefa avy eo maninona amizay? Perfectionneko amizay iny zavatra iny, miakatra niveau. De vakinareo miadana iny verset iny fa rehefa mi-perfectionner enao a, le Dieu hozy izy hein sera avec vous. Satria maninona? Aa. Hitany ianao tsy olona zombie fa après avoir an'iny mi perfectionner enao Andriamanitra hiaraka aminao, c'est ça le izy.